Mahafaly ny Radio Madagasikara no manolotra ho anao izao alina izao ilay tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Anjara diam-penin'i Miarisoa Raza. Ireo namelona ny tantara, Louise, Miony, Danila. Gaston, Faly, Alain. Nana Tontosa. Gaston Randriamanalina. Santatra! Santatra! Vetivety anie ianao e! Ahoana izay? Tia ve ianao? Fa inona indray izany fanontaniana izany e? Mba valio moa e! Ie, tiako ianao. Tiako re matoa za miaraka aminao e! Hay, akipio aho ranomaso dia atolory ahy ny tananao roa. Fa inona indray izany? Misy zavatra omeko anao ity. Humm, efa te hanokatra maso be aho. Oka. Fa inona ary izany e? Ao, sokafy amin'izay ary ny maso e! Efa mba elaela ihany mantsy isika niaraka ry Santatra a! Te handroso amin'ny dingana manaraka miaraka aminao aho ka tsy haiko hoe ianao koa ve mba hoatr'ahy? Fa raiso e! Am-pitiavana be sy amin'ny foko manontolo no anolorako azy ho anao. Oay, fa inona ity? Yoko! Humm, toa peratra! Ka ahoana? Vonona ho lasa vadiko ve ianao? Faniry? Oay, tsy nampoiziko. Ie, vonona aho. Mba asivo tsikitsiky be ary. Malala a! Malala ô! Santatra a! Fa aiza ianao e? Odry, fa lasa aiza ara? Aleo hoe ho jereko sao any efitra fatorianao. Hum, tena tsy ato izy. An! Ary inona ry taratasy ery ambony latabatra ery? Ho an'i Faniry. Hum! Tena taratasin'i Santatra ity. Aleo aloha vakiana e. Mba henjana koa lesy izany fikan'i Santatra izany ko. Eh! Ireny efa niresahako an'lah ireny letsy e! Taratasy no napetrany hoe miala tsiny fa tsy mbola vonona e! Tsy mbola te hiditra amin'izany fanambadiana izany e! Fa inona no tsy namerenany tamiko fotsiny an'ilay peratra dia niteny hoe tsy mbola vonona fa tsy nanao fika mampime ohatran'ireny e! Tena iny indray aloha no tsy hitako e! Ary tsy nampoiziko hoe Santatra mihitsy no andeha hanao an'izany. Hum! Dia tsy fantatr'ialahy akory izany hoe aiza izy amin'izao fotoana izao? Ialahy ve ahoana e? Tsy fantatro. Niteny izy hoe hisintaka kely eto fa tsy nanonona toerana mihitsy izy. Antsoina izy efa tsy mandeha intsony ny num-ny. Ka aleo lesy izy ho any raha izany ry Faniry a! Fomban-javatra izany fa zara ary izy niteny ohatran'izany ko! Toy izay hoe raikitra ny mariazy dia izay izy vao lasa. Vehivavy izany be dia be fa raha ray ny lasa, folo ny tonga. Fa tokony mba niandry hahatonga kosa letsy izy vao nandeha fa tsy taratasy no navela ho atao ah! Tsy sahy niatrika ahy akory izy. Courage ialahy fa inona ary ity e? Vetivety iny dia voasolo. Olona ifandrombahan'ny sipa fotsiny raha ialahy io nge e! Mba manàna ny maha izy azy fa aza maka aretim-po sy saina amin'izay zavatra tsisy dikany ohatr'izany e! Za letsy efa mba vonona ny haka azy ho vady anie e! Hum, fantatro izany ry Faniry a! Fa avelao izy handeha ihany rehefa zay izany no hitany fa mety aminy. Ny vehivavy hoa be dia be. Afaka hijereko amin'ireny namany rafotsy ireny aho raha ohatra ka. Dinihiko fotsiny izy ko. Aleo aloha letsy hilamina a! Hiato kely mihitsy aho aloha e! Sady aza mbola resahana amin'olona koa aloha izany fa aleo elah irery ihany no mahalala an'izany a! Eny ara ko. Fa ampio aloha reto toaka reto e! Aiza moa le serveur teo? Hay, ry le ry. Serveur! Hay, Nakaleo be anah koa akia ny lesona natao farany teo ry Koloina ka. Zay indray ndry. Fa hono hoa e. Fa naninona ndry no tsy nitondra moto androany e? Zao zao tsika ve akia dia tsy maintsy handeha taxi be indray mody sy ndry koa ô. Ka efa hoe mba mandehandeha aloha androany fa tsy mianatra hariva dia dia zay nge tsy nitondrako moto e. Hum fa zany eo ihany e. Fa nanahoana ihany aloha ndry Sata tamin'ilay nivoaka farany iny tsika e. Ohatran'ny famaly be nareo ilay handeha hody iny a. Ehe, ny elako akia fa maka leo be a, sady bandy mbola manao sain-jaza be tsy. Hum, mandreraka be e. Aiza koa akia. Za akia tsy mila bandy ohatran'izany ry kala a. Ny ahy zao a, lehilahy matotra no tedaviko. Ndry ity koa aloha dia tsy laitra mihitsy a. Ka aiza ary ndry no hahita lehilahy matotra e an? Mety efa misy anjarako ihany akia any ho any ry Fenitra a! Hum, ty efa misy taxi be fa ndao aloha hiakatra tsika roa ka! Ah, ndao marina sao dia tsy azo place eo. Ahoana Koloina? Bonjour Dada. Manao ahoana akia ny fianaranao? Ah, mandeha tsara izy ao ry Dada a. Hum, fa miditra amin'ny firy ianao ity toa ohatran'ny tsy rototra mihitsy e? Tsy mbola tara re ary Dada a. Sady handeha moto koa anie za avy eo e. Hum. Misakafo fotsiny aho sisa dia mandeha. Hum, aza varimbariana ary fa efa akaiky anie akia ny bac e. Aza matahotra Dada e, mandeha tsara izany. Hum. Dia aza manahy amin'izany re fa tsy maintsy afaka io a. Eny akia, mianara tsara fa rehefa afaka eo ianao dia tsy maintsy ampidirinay amin'ireny université tsara be ireny e. Eny re ry Dada a! Aza matahotra ny amin'izany mihitsy Dada, ao fa tena hanao ezaka be mihitsy aho. Hum, izay aloha fa andeha aho fa rahariva indray ary e! Sao dia tara eo aho. Ary mba mitandrema ihany fa moto no entina a! Iô! Oay, mba mitandrema ramose a! Oay, tena miala tsiny mademoiselle, tsy naratra ve ianao teo? Kay, ny tanako, ay! Fa inona koa ary ity nanapaka tampoka ity e? Ianao koa ange nipoitra tampoka avy amin'io lalan-kely io e! Jereo fa misy kiky hatramin'ny fiarako. Amin'izay ilay fiara ihany no mamaika anao nefa mba jereo ary ny scooter-ko. Ny tanako marary. Aa, aleo aloha atsakako ny moto anao ary e! Dia ahoana izao io? Humm, tsy maintsy aterinao any am-pianarana aho izany ko. Tena tsy afaka aho fa miala tsiny a! Za koa ary efa tena tara be ko! Aa aleo ianao omeko frais-na taxi dia mba mandeha taxi aloha e! Ohatran'ny mba tafatsangana ihany mantsy ianao. Manatitra any am-pianarana ianao ka! Sa inona ary no tianao e? Manatitra ahy ianao an, dia tsy asiako resaka be na miantso ny assurance-nay aza aho. Fa ianao moa izany mianatra aiza e? Andao miakara izany ko! Dia tena tsy nanaiky mihitsy ianao izany raha tsy naterina a! Faniry aloha ny anarako e! Ny ahy kosa Koloina, fa afaka ataonao hoe Koly. Omeo ny laharan'ny findainao ary aho mba hiantsoako anao amin'ilay moto-ako e! Ianao miantoka an'izay amboarina amin'iny mantsy ko! Tena henjana mihitsy ianao ity ka! Maninona? Sady efa asainao manatitra anao aho no mbola asainao manamboatra ny moto anao ihany koa. Sady amin'izay izaho izao mbola azo any am-piasana satria tara be. Indray aloha anao iny an! Fa ny ahy aloha ny fantatro satria ianao nandona ahy. An! Ty ny carte-ko ary dia mba hatsoy fotsiny aho e! Humm! Andriantsoa Faniry. Humm! Chef de projet. Ary tsara asa be ianao izany an! Ah! Za ary ty tara, mbola tsy haiko izao izay hahazo ahy any am-piasana any. Etsy, io, io fianarako. Misaotra re nanatratra aty a! Dia aza adino ny anarako teo an! Koloina na Koly izy raha ohatra hoe tiana fohifohy. Dia mila miaraka amiko koa ianao mitondra an'ilay moto any amin'ny mpanamboatra azy. Ee, efa eny aminao eny re ny carte-ko dia antsoy fotsiny aho e. Andeha aloha fa tena tara be. Eny ary e, mandra-pihaona izany ko. Veloma. Tena miala tsiny Monsieur Alain fa somary taraiky kely aho fa nisy problème kely ny fiarako a. Hay ve? Fomban-javatra ihany izany ka. Fa izao no tena ampanantsoiko an'i Sery Faniry a. Eny tompoko. Misy projet izay ho lancer-na amin'ny volana ambony io. Ka ianao tato ho ato no hitako fa ohatran'ny somary variana izay dia izay no antony e. Tsy mahavita ny asa araka ny tokony hisy intsony ianao. Sady ohatran'ny lasa tara lavitra izany vao tonga aty am-piasana a! Izany ve? Tena ialana tsiny Monsieur Alain fa misy zavatra kely manahirana ahy izay teo a! Fa efa voavaha ilay olana e! Dia aza matahotra intsony ianao. Ary aza dia mainka aloha se fa mbola tsy tapitra anie ny teniko e! Eny ary tompoko. Misy olona izay any miasa amin'ny sehatr'asa tahaka ny antsika ity. Dia io projet ho tanterahantsika io anefa tena zava-dehibe ho an'ny orinasantsika. Ka zao an! Eny tompoko. Hanome fanamby kely ho anao aho androany mba hahafahako maka fanapahan-kevitra hoe iza aminareo roalahy no tazomiko chef de projet ato amin'ny orinasa. Hum, tsy azoko ny tianao tenenina. Fa angaha moa tsy efa za foana no chef de projet hatramin'izay? Eny e, ianao. Fa zany lazaiko anao zany hoa. Za mila olona mifantoka sy mahavita tsara ny asa, izay tsy vitanao intsony angamba roa volana lasa angamba izay. Dia izay moa izany ny anton'izao fivoriana izao e. Tonga eo ilay olona rahampitso dia samy omeko anareo roalahy ny votoatin'ilay vina. Ka izay mahatafavoaka tsara sy mahay maneho tsara ny heviny aminareo roalahy no tazomiko. Izay mahavita e. Izay mahavita mandresy lahatra ahy fa ny famelabelarana no tsara sy hampandroso ny orinasa no tazomiko ho chef de projet. Hay ve e! Dia tena hoe atao tonga amin'izany mihitsy ve ry Monsieur Alain a? Nandalo olana kely fotsiny anie aho e, fa tsy hoe haharitra akory. Eny e, fa ny asa sy ny fiainanao anie tsy tokony hafangaro mihitsy e. Tokony hijanona ho matihanina amin'ny asanao foana ianao fa manjary manimba ny orinasa. Eny ary tompoko a! Aleo tsy asiana resaka be fa ho atao fotsiny izay fanapahan-kevitrao. Izay indrindra e! Sady mety mba hampatsara anao koa ny misy faninanana kely toy izany. Zaranao aza aho mba naka izany fepetra izany fa tsy tonga dia hoe nanoro anao fotsiny. Mba olona manana ny maha izy azy mantsy ianao ato amin'ny orinasa sady olona mahay rahateo. Fa tsy haiko hoe ohatran'ny somary variana izany tato ato. Tsy misy olana mihitsy ny amin'izany fa miala tsiny kely vetivety. Allô? Allô? Aza adino maka anah rehefa avy eo an! Azafady, fa iza io? Koloina e! Koly! Koly? Koly iza? Koloina re a! Adinonao sahady ve e? Fa zany anie le nidominao tamin'ny maraina e! Hay ve e! Azafady re fa mbola sahirana kely aho zao a! Aa, saika hiteny fotsiny aho hoe aza adino ny maka anà ka! Ka mety tsy ho afaka aho fa be asa be e! Ka le moto-ako mila entina any amin'ny mpanamboatra azy avy eo. Aa, tsy misy hoe tsy afaka ka! Alainao aty aho. Mirava amin'ny 11 aho androany. Zay a! Oadray! Ahay moa mbola nisy an'iny koa? Fa ahoana, misy olana angaha? Aa, tsy misy ka! Fa zay ary zany fa rahampitso zany dia ho hita eo rehefa tonga eo le olona e! Eny ary e! Matoky anao aho fa vitanao io e! Ary inona foana akia ity mampitoditodika an-dry ity ry Koloina? Aa, tsisy iniana akia fa misy zavatra jereko fotsiny a! Hum, ndry ary ohatran'ireny olona tsy mahatombo ny reniko jereo anie e! Ndry koa, ary aza be fanontaniana eo ndry ka! Ary andao amin'izay hody fa tsy mihazohazo fotsy teto ka! Andraso kely vetivety fotsiny aloha e! Fa inona misy inona? Iny e, iny ilay nandrasako. Aza tara be koa ndry fa rahampitso a! Ary neveriko fa tsy ho tonga ange ianao e! Ka tsy hamelanao mihitsy aho fa tsy maintsy tonga aty izany ko! Efa fantatro anie fa tsy maintsy tonga eo ianao e! Ananako mantsy ko! Sady narary iny voadona tamin'ny maraina iny a! Tena mbola tsy nahita olona mihanihany ohatranao aty mihitsy aho a! Sady zay be resaka izany raha zanak'olona! Aiza koa izany ianao izay marary be eo ka! Fa isika ity mandeha dia mandeha ihany. Fa aiza no misy an'ilay mpanamboatra an'ilay moto aloha e? Hum, fa mpanamboatra moto inona? Fa le hanamboatra ny moto anao k'inona indray ary? Hay ve e! Ka inona rehefa amidy amin'ny 11 ko? Oadray! Fa ianao ity tena manadala mihitsy ry Koloina a! Za anie olona misy atao fa tsy hoe tsisy atao akory e. Ka amidy ary izy amin'izao ko hanao inona any tsika? Ianao anie no niantso ahy teo hoe andeha hitondra an'ilay moto ho amboarina e. Hay ilay izy ary izany mihidy. Ka raha niteny an'izany dia tsy nety nakana tany am-pianarana ianao ko. Fa za io nge olona miasa e. Mba fantatrao moa izany ramatoa kely ity e? An? Ny asako aho izao efa manahirana be. Ka izay indrindra, vao nahita anao mihitsy aho an, dia hozy aho hoe hum, olona mila miala sasatra kely izany olona izany fa ohatran'ireny olona be problème be ireny he. Aiza koa ny hahalalanao an'izay fiainako any e! Fa ahoana izany izao? Ny mpanao an'ilay moto ary mihidy, dia inona fotsiny izany no alehako aty? Miaraka amiko re a! Dia ataoko ahoana aminao ny asako navelako fotsiny ao e? Mba avela kely ao aloha androany e! Mahafinaritra koa anie ilay miaraka amiko e! Ndao anie e! Dia hitanao hoe tsara sa ratsy ny tafiaraka kely amiko. Tena tsy mahita olona be resaka ohatranao ty aho marina mafy a! Ka efa aty ihany moa izany dia andao arako. Fa ho aiza anefa isika izany e? Andao re aloha dia teneniko eo ihany ianao hoe ary tsika ny handeha. Aiza koa ve dia hiasa foana no atao raharaha e! An? Eto, ajanony eto ny fiaranao. An? Ohatran'ny tsy azo ijanonana eto ko. Eo re atao vetivety fa tsika anie tsy ela be e! Fa sûr ianao fa tsy maninona raha mijanona eto a? Vetivety hoa tsika dia tsy maninona izany io. Euh, fa zao an, izay tonga voalohany etsy amin'itsy mpivarotra pizza itsy an tsy mandoa vola, zay an! Henjana be ianao raha hihazakazaka ko. Sady sady fetsy be. K'iza no tadiavinao handoa ny vidina pizza eo? Za ty nga moa manam-bola nefa te hihinana pizza. Tena miaiky anao ty aho ka. Misy miasa ange ianao zany e. Dadanay ty. Jerenao tsara anie fa fanontaniana telo zao no mipetraka eo e. Aiza ianao zao? Dia miaraka amin'iza? Amin'ny firy no mody? Allô? Allô, aiza ndry? Mbola mandehandeha kely aty za ka. Miaraka amin'iza zany? Fenitra miaraka amiko aty. Hay, dia amin'ny firy nareo no mody? Humm, kelikely eo re a! Eny ary e, fa aza dia hariva be loatra na izany aza a! Eny tompoko ô! Hitanao izany? Efa hainao mihitsy marina a! Fa tena tsara aloha ilay pizza e! Ee. Ety foana za sy le namako no mandeha fa tena tsara mihitsy ny an'zareo. Efa ela koa aho no tsy mivoaka firy ohatran'izao fa variana amin'ny asa e! Zany? Hitanao fa tsy hanenenana anie hoa e! Zany ianao no saika tsy handeha teo? Amin'ny manaraka aza ianao an, mbola ho entiko amina toerana tsara be hafa koa. Fa maninona zany ianao no tonga dia miresaka be sy sariaka be amiko io e? Tsy misy hoe inona loatra fa ohatran'ny tonga dia nandeha ho azy fotsiny ary le izy ko. Zany an! Moa za koa moa efa miresaka be ohatran'izao foana ko. Dia rahoviana indray izany no hanamboatra ny moto anao? Za anefa ity miasa foana. Zay indray ianao sy ny asanao an! Fa dia tsy mba misy teny hafa ankoatra ny asa ve io vavanao io e? An? Ka zany moa ny andaniako andro amin'izao ko. Sady tsy maintsy miasa fa inona ary no atao eo e? Ianao izany tsy mbola nanana eritreritra hoe hajanona kely mihitsy aloha ny asa dia mba mandeha miala sasatra kely maka rivotra elaela ohatra? Humm, ohatram-bola. Humm, mba eritrereto ihany izay lazaiko izay e. Hita mihitsy ianao hoe mbola zaza. Fa maninona? Tsy vitan'izany fotsiny anie ny fiainana ry Koloina e. Mila mitady vola. Humm, aza ataonao hoe zaza izany aho e. Efa kely sisa dia feno 18 taona. Andao ary aloha ianao aterina amin'izay fa sao dia bedy aty ny zaza e. Ndry aloha a! Hum! Zay dia napetrapetraky ndry mihitsy hamaly iny. Taiza koa akia? Hitako. Ary iza aloha iny olona naka ndry tamin'ny quat-quatre iny e? Olona akia? Iza hoa iny? Ao akia, tantarao haingana, iza iny a? Ndry koa o! Faniry akia ny anarany a! Hum, dia ahoana akia? Mba beau gosse ve aloha e? Dia izao, firy taona? Eo tantarao ry koloina a! Ie daholo akia, izy aloha tsy ratsy an! Fa izy efa somary lehibebe kely fotsiny. An? Eny oa! Lehibebe ahoana akia izany an? Fa firy taona? Mety eo ho eo amin'ny 37 eo ngamba. Nga, ory kala? Zokindry anie izany e! Dia maninona ka? Aleoko aza akia ireny a! Efa matotra tsara mantsy ireny toy izay sary adala amin'ny bandy kely. Ty ndry ty aloha tena tsy laitra mihitsy ka! Fa mbola tsy manambady angaha izany? Ohatran'ny mbola tsy manambady aloha ny fahitako azy e! Hay ve e! Ndry ihany fa dia za aloha dia tsy manaiky a! Hum! Tsy maintsy présenter-ndry anah zany. Aleo akia rehefa malalaka fa izy koa mantsy miasa foana ko. Aza atao ela akia présenter-o amiko efa miteny aho zay a! Eny hoa a! Nanao ahoana any ny niafaran'lah ty a? Efa manomana an'ilay projet aho ka. Efa samy raisin'i Monsieur Alain teo izay mirahalahy dia izay mahavita ny asany tsarany fotsiny no ho raisina. Fa vao manomana tsikelikely letsy aho io a! Tsy maintsy vitako io! Humm! Mba variana kely fotsiny ve lesy aho dia efa mikoropaka ny lehibe? Firy taona lesy izay niasako tato izay tsy nisy an'izany a! Raha tsy nilainy aho ve lesy tsy efa tonga dia noroahany fotsiny a! Humm! Izay aloha dia marina e! Fa mifantoha tsara fotsiny amin'izay elah amin'ny asan'lah fa Resaka santatra izany hoa aza atao manakorotana ny fiainan'lah tsony. Ok lesy e! Sady zao an, hivoaka kely any zay sy Rafotsy sy ny namany raha hoe hiaraka aminay elah zany. Fa aiza nareo ny handeha? Ka any amin'le restaurant mahazatra iny ihany ka. Amin'izay koa elah mba mivoaboaka kely ohatran'ny taloha fa hatramin'izay nandehanan'i Santatra izay elah dia tsy niaraka nivoaka firy taminay tsony. Normal be letsy ny ahy. Nareo efa samy manana olon-tiana daholo no miaraka dia za rery zany no hitanjo ireo? Sady es, aza asiana resaka santatra izany tsony aloha a! Efa nadaboko any ny amin'iny, olona efa tsy hiverina tsony letsy izany a! Telephone-ko kay izany. Allô? Allô? Bonjour! Tsy manelingelina ve ô? Salama e! Aa, tsy maninona fa ahoana? Mbola mazoto miaraka amiko ve ianao androany raha afaka? Tena mbola be asa be aho androany a! Mety tsy possible. Aleo amin'ny manaraka. Zay indray ianao sy ny asa a! Fa tsy leo mihitsy ve e! An! Nanomana tontolo andro mahafinaritra be ho anao anie za androany e! Andao moa e! Alevo aty am-pianarana amin'ny 11. Aleo ary dia ho hitako eo e! Tongava an! Zay fa rehefa avy eo. Humm! Ary iza indray izany miantso an'lah izany? Humm! Akama izany fa tsy le eritreretan'lah akory e! Fa nga za moa maninona amin'izany e? Zarako aza ialahy mba mahita hanadinoana an'le ray iny ko! Ka mbola tsy izany mihitsy kosa aloha izao a! Eo elah aloha fa handeha kely aho a! Eny ara ko! Hum, efa fantatro mihitsy fa tsy maintsy tonga eo ianao. Dia tena gaga mihitsy aho hoe tonga foana mihitsy. Ianao ity ngamba manao fanainga lavitra mihitsy kosa e! Humm, tsy misy an'izany fa tianao ilay miaraka amiko matoa ianao tonga foana ko. Sahy! Mahafinaritra ahy miaraka aminao fa ohatran'ny mandefa onja tsara izany ianao. Asa, mety ianao ilay sariidrika be ngamba a! Fa misy maillot de bain angaha aloha any aminao any e? Oh, tena tsy misy an'izany kosa aty ry Koloina a! Andao foana ary aloha dia any tsika mahita azy indray e! Fa tena tsy hilalao raha mihitsy ve ianao e? An? Tsara anie izy ato e! Milalaova ianao e! Fa inona ary ity mahazo an'lah ty ry Faniry a? Jereo ty izy atao hoe mbola zaza nefa rehefa tena miaraka aminy toa ohatry ny olon-dehibe ihany. Mahafinaritra ahy nefa ny miaraka aminy fa toa tovovavy sariaka sady misy onja tsara izany foana rehefa eo izy. Adinodinoko avokoa izay rehetra manorisory ahy rehefa eo anilany. Odryy! Ary inona koa ity mampiteny irery anao? Aa! Variana mijery anao fotsiny aho ka! Zay dia tsy nety nilalao rano mihitsy ianao nefa anie tsara be ny rano ao e! Ka za kosa tsy nahalala hoe aty ange no handeha e! Fa tsy maninona nefa na mijery anao milalao rano fotsiny aza dia efa mahafinaritra ahy e! Eny ary ko! Ary andao aloha hisakafo etsy ary e! Ndao! Hum! Tsara be izany sakafon'ny zareo izany! Ee! Fa hono hoa, manao ahoana izao ny fianarana aty e? Toa lozanao mandehandeha fotsiny mantsy. Fa mbola tsy nolazaiko anao moa. An? Hanala baka amin'ity taona ity aho. Izany ve? Ka sao dia mba lany andro amin'izao ataonao izao fotsiny ary ianao nefa tokony hianatra e? Humm, aza manany amin'izany fa efa haiko ny mandamina ny fotoanako re a! Sa ve tsy tianao ilay miaraka amiko? Ahoana moa no tsy ho tiany e? Hay! Raha tianao dia mba ho eto any aminao ary aho androany e! Entina aiza? Any an-trano ve? Ie, ho aiza indray? Ianao ve adaladala e? Fa inona no mampadaladala anao amin'izany? Ah, bedy amin'izany fa andao ianao aterina mody amin'izay ka. Fa bedin'iza e? Tsisy manabedy an'izany ko. Sa ianao no misy manabedy nga? Iza moa no hanabedy ahy eo e? Ianao mihitsy no ho bedy. Tsy bedy izany hoa. Mba te hahita ny tranonao fotsiny aho. Ao fa tsy hody hariva be anie e. Zay ianao dia tsy nanaiky mihitsy raha tsy tonga taty a! Ouay e! Ary tsara be izany tranonao izany an! Ee, mandrosoa aloha dia mipetrapetraha eo ambony seza eo. Hey! Ouh! Sady misy terrasse! Mahafinaritra ery mitazatazana ety! Eh! Ka inona moa izany ilay ho aroso anao e? Nga ato moa izao misy jus e! Tsy misy zava-pisotro mety aminao mihitsy ato? Humm, rano fotsiny indray dia efa mety ah! Humm, fa iza koa ary izany? Fa inona no ataon'lah aty e? Odry, ary toa gaga be lah mahita ahy e! Ka tsy izany fa. Ah, niverina angaha santatra? Eo ary ialahy aloha iarahabako azy e! Aa, fa maninona aty elah e, a? Tsy za irery mantsy no ato. Manahoana ô? Manahoana? Andraso eo amin'ny terrasse eo aloha ry Koloina fa tamy eo avy eo a! Eny ary e! Olon-tia ry Faniry a! Fa iza iny? Namako fotsiny letsy iny a! Mandehana aloha ialahy fa rahampitso ve tsy miresaka? Firy taona aloha iny e? An? Marina iny raha mba ampy taona akory. Mandehana hoa elah a! Nga moa izay mpifaninona fa mba mpinamana fotsiny e! Hum! Zao ry Faniry a! Na izany kosa ary, sao dia mba higadragadra foana eo lah ny farany. Tsy misy an'izany letsy a! Eny ara ko! Zay fa rahampitso izany e! Lasa angaha ilay namanao teo? Ie, efa lasa izy fa nanontany zavatra fotsiny. Avy iny ianao e? Hum. Aiza angaha ity toerana amin'ny sary ity ry Faniry? Hum, tsy fantatro fa ohatry ny any amin'ny faritr'i Sainte Marie iny angamba izy io a! Tableau sendra mba nahafinaritra ahy fotsiny izy io dia novidiako e! Hum, tsara be ilay toerana. Fa tsy mba maniry ny mba ho any ve ianao indray andro any? Hum, tsy mbola manam-potoana amin'izany aho ry Koloina a! Hum, ianao ve afaka manoroka ahy? An? Sao dia mba tsy mety izany ry Koloina? Fa ahoana? Fa inona izany tsy mampety an'izany ka? Tsy sarotra ange izany manoroka izany e! Ka jereo isika sy ianao. Hum, izao ary e! Ao aloha henoiko ny fonao an! Dia hita eo izay lazainy ary. Hum! Hitanao izany? Ny fonao aza manaiky. Hum! Andraso aloha an! Sady miteny koa izy ato hoe tsy sarotra izany ny amintsika sy ianao. Bonsoir. Ary efa neveriko efa natory ne dada e. Zay kely ndry vao tonga? Ie. Mbola nandehandeha kely zay sy fenitra. Fa hiakatra hatory kely aho aloha fa reraka e. Zay. Ndao dia tafandrimandry e. Tafandrimandry dada. Ary ohatry ny hitako hoe miramirana endrika kely izany ilay zanako a. Hum. Tsy mba ohatry ny fataony hatramin'izay mihitsy. Ohatry ny sady falifaly, ohatry ny hoe endrik'olona raiki-pitia izany iny zaza iny. Hum, dia ahoana tsara aloha izany ny amin'ny lahy sy koloina e? Ka izay efa notantaraiko an'lah zaiko. Ah, sao dia mba tsy mety lesy e! 20 taona ange ny elanelana misy eo aminareo e! Ahoana izany rehefa feno 50 taona ialahy? Hum, izy amin'izany vao firy taona? Tsy mieritreritra an'izay aho letsy a! Miaraka sy mifankatia aloha izao ny fantatray. Tsy haiko lesy fa hafa mihitsy ny miaraka amin'iny sipa iny a! Tsy mahita azy hoe zazakely izany aho fa olona be fitiavana no hitako sady feno fiainana. Miaina malalaka aho rehefa miaraka aminy e! Eny e! Fa maha-mpinamana antsika sy ialahy ange no itenenako fa za akory tsy handrara an'lah amin'izay safidin'lah any. Fa rehefa iny moa no tian'lah dia tiavo sy hajao tsara ny zanak'olona dia zay zany ko. Eny letsy e! Hita eo fa miaraka izay sady mifankatia tsara dia aleo entina amin'izay aloha. Za miaraka aminy aloha tsy mahita azy hoe mbola kely sy ny tariny izay fa ny fitiavany atolony ihany no tsapako. Azafady fa ohatry ny manambaka ny resakareo mirahalahy an! Aa aa tsy misy fady Monsieur Alain fa mandrosoa. Mila angaha ianao? Ka avelako miresaka eo aloha nareo fa za koa misy transfert ataoko e. Humm tsy misy ininona akory Faniry fa anontany anao fotsiny aho milamina ve ny asa? Tafavoaka ihany ve le projet? Ohatry ny efa hitako mba tafidifiditra tsara amin'ny asa indray mantsy ianao tato ato izay raha ny fijeriko ny tatitra omaly a! Nijery ilay tatitra aho izao omaly dia hozy aho hoe miverina ilay Faniry. Samy tsara ny tatitrareo mirahalahy fa izany hoe matoky anao amin'io asa io e. Angamba mbola tsy nandiso fanantenana anao aho Monsieur Alain a! Dia mino aho fa ho voatontosako tsara ihany koa io asa io, aza manahy ianao e! Ie, matoky anao aho e! Zay aloha fa avelako se e! Eny ary, mazotoa ary e! Tsy adinondry le androany an! Aa, tsy adinoko ka! Fetin-dry ve kia dia ho adinoko e! Sady hiaraka amiko ho any koa Faniry. Tsy maninona? Aa, tsy maninona akia! Sady amin'izay koa za mba mahita azy. Fa hono hoa e! Efa fantany hoe ohatrantsika daholo ny ankizy tonga any an! Tsy tokony efa ho hainy ve moa izany e? Hum, ka sao dia menatra izy ko! Inona kosa moa izaho no tokony hamenatra azy amin'izany? Olona miaraka amiko izy sady asehoko ny ankizy rehetra tonga any koa hoe izy no miaraka amiko. Fa angaha moa be dia be ny ankizy nasain-dry e? Tsy dia hoe betsaka manao ahoana akia fa ilay ankizy fantapantatra ireny daholo ihany ka! Hay ve e! Tonga any akia izay a! Maka eo izy dia tonga izay dia any. Hay, za zany tonga dia handeha aloha ka! Handeha aloha fa mbola handamindamina sy hijery an'izay mbola tsy milamina ao. Dia any zany akia mihaona e! Ok akia, rehefa avy eo izany. Ie. Dia ahoana akia Malala a? Nanao ahoana ny tontolo andronao tao? Nanao ahoana ny asa? Hoe be be ihany ny asa androany fa izany hoe milamina ihany ka. Ary ianao? Mandeha tsara ny fianarana? Ie, mandeha ka. Fa ianao aloha sao dia tsy mazoto any amin'ilay fety e? Mazoto aho ka. Efa izay moa ny programantsika androany ko. Sady angaha moa tsy hoe namanao be ilay izy e? Fenitra moa ny anarany e? Ee. Izy ity manao manao fety izao rehefa zoma ohatr'izao fa tsy hoe isaky ny zoma akory an. Izao ilay hoe vendredi joli anareo tanora izany ko. Mba mila malala kely fa tsy hoe hianatra foana na koa hiasa foana e. Eny e. Fa mbola lavitra angaha tsika e? Aa ka! Efa etsy aloha etsy. Midina amin'ny havia ianao an, eo alohaloha kely ao misy trano be gris izay dia ao tsika mandeha. Aa. Fenitra! Hay tonga nareo? Mandrosoa akia! Ny fety eto efa manomboka ko! Iry akia ko! Izy akia Faniry a! Dia izy no Fenitra, namako. Hum, faly mahafantatra anao. Izay mihitsy ianao vao mody entin'i Koloina aty aminay an! Izay indray ndry a! Hitako. Ilay olona aza efa mba vizaky ny asa mbola tonga aty. Dia faly mahafantatra anao ihany koa ry Fenitra. Fa izao, Za somary mbola sahirana kely fa vao manomboka tonga tsikelikely koa mantsy ny ankizy e. Tonga akia dia mandrosoa ry Koloina a. Dia aza mihafahafa ianao ry Faniry a. Ie. Koloina io mantsy olona efa zanatany ato. Ny piste io malalaka tsara rehefa te handihy. Dia ny zava-pisotro koa ao misy ny rehetra e. Eny akia. Izay moa ny aleha tiako. Sa tsy izany akia ry Malala? Izay aloha e. Za aloha dia tsy mahay mandihy firy a. Mijery anao mandihy angamba izao no mety ho haiko. Mahay foana ianao rehefa entiko e! Aiza kosa ve dia tsy handihy e! Fa andao aloha haka zava-pisotro etsy e! Dia haka toerana kely mandra-pahatapa-kevitry ny handihy. Mandehana mandihy ary ianao e! Ka ianao aza tsy mandihy ve ko? Za ve no tsy mahay mandihy dia ianao no tsy handihy e! Ka tsy tiako avela irery eto ianao fa tsy maninona anie e! Mandehana hoa fa impiry izay Fenitra niantso anao hoe mandihy miaraka aminy eny? Fa tsy maninona anefa. Andia kely aloha izany. Mandehana e! Za mijery avy ety. koa ary tony olona entinareo aty tony ry Koloina a! Asaivo mody rangahy fa revon'ny tanora ny aty fa tsy razoko be ohatran'ireny e! Mba mangina ianao fa olona miaraka amiko io e! Henonao izany e! Mangina ianao fa tsy ianao indray no avy eo. Tokony zara ohatran'ilay vahiny zany ianao! Oay, Faniry, tsy nanina ve ianao? Ah, tsy nanina ka. Araho aloha ianao hitsanganako. Koloina, mandehana aloha akia araho izy a, mandehana. Eny ary, lasa akia moa izay ary a. Tsy nanina ve ianao teo? Fa tezitra angaha Malala? Resaho moa izahay e. Rehefa nandinika ary Koloina, tsy mety ny amintsika. Antray, fa maninona indray ianao miteny an'izany e? Jereo amin'ireny e! Vao sambany isika miaraka ohatran'ireny dia ireny ny zava-misy. Tsy mifanentana isika e! Tsy mitovy intsony ny zavatra mahaliana antsika fa ianao mbola kely anaty fahatanorana, moa za efa lehibe. Efa tsy dia liana amin'ny resaka fetifety ohatran'ireny intsony. Fa za anefa niteny anao hoe afaka tsy nandeha tany tsika e! Fitiavako anao no nandehanako satria miezaka manaraka ny fomba fiainanao aho. Dia zavatra kely tsy misy dikany iny ve no itenenanao hoe tsy mety ny amintsika? Hoe efa tsy mandeha amin'ny fety ohatran'ireny intsony aza isika e! Tsy mbola tsapanao izany. Mbola ho ela ianao vao ho lehibe e! Izay indray ianao izay. Tsy tiako mihitsy ianao miteny an'izany. Efa miteny anao foana aho fa tsy zazakely izany intsony aho. Ah! Efa tonga ianao e! Mandehana aloha mody dia manaraka ny resaka fa mbola sorena be aho. Humm, aza manao an'izany moa e! Mandehana aloha ah! Izay izany e! Hum, lasa aho izany. Ary elaela indray akia Faniry tsy naka an-dry taty am-pianarana a! Ee, Be asa be hono ankizy dia tsy afaka. Fa ndry ve va ry Koloina tsy mahita hoe taorianan'iny fety iny a, dia ohatran'ny lasa somary tsy dia hita firy izany intsony izy? Efa hoe be asa hoa izy fa ndry koa ô! Zay aza miresaka foana isan'andro ko. Zany? Hum, fa na izany aza ko, raha za ndry a, hum, jerena akaiky ihany fa sao izy dia te hiala amin-dry dia mody hoe be asa be eo. Izy koa ve akia dia hanao anah an'izany a! Fa ndry aloha izany efa nentiny tany am-piasana ve an? Mbola aloha e! Izany ary ko! Moa ho entiny atao inona any koa moa za e? Aa tsy hitako akia izay atao any ko! K'aiza ny halalandriana misy olona miaraka aminy any na tsy misy izany? Hum. Na koa aza hoe niverina tampoka indray ilay olona niaraka aminy teo aloha. Ndry ty ki ry Fenitra tena manao izay mampieritreritra ratsy anah eto fotsiny ah! Marina e! Matoky azy akia aho dia ampy izay ah! Nga iny zazakely no hilalao olona ohatran'izany? Sady efa niteny tamiko izy fa izany vehivavy niaraka taminy izany mety tsy hiverina intsony e! Hum! Mba miteny fotsiny moa akia zako fa tsy hoe inona akory. Namako ndry an, dia tsy tiako hijaly. Sady olona efa saika ho alain'ny vady izany ve akia raha miverina tsy hiverina amin'izany izy? Ndry akia e! Ty za dia mody mandiso an'i Fendry ty teo foana. Nefa ohatran'ny mahalasa sainana ihany kosa aloha hoe efa elaela izy tsy naka taty am-pianarana e! Ary aleo hoe mody tongavana tampoka any am-piasana any amin'ny marina. Hum. Aiza ary moa ilay fiasana amin'izay? Efa natoriny ahy iny fa. Ay! Etsy aloha kely etsy ilay vily kay. Ary fa tsy fiarany ary ve itsy alohan'itsy restaurant itsy e? Hum! Marina tsy tena fiara mihitsy io. Ary ao amin'io restaurant io izany raha azoko tsara. Nefa tamin'ny maraina izy niantso ahy niteny hoe tsy malalaka mihitsy androany fa feno be ny programany. Hum! Aleo aloha jereko ao mihitsy fa matiko iny androany. Io fa tazako avy eto. Hum! Ary tena izy mihitsy fa tsy nandiso ahy ny eritreritro. Hum! Ary vehivavy no miaraka misakafo aminy? Humm! Dia sahanao ve ry Faniry? Ianao indray aloha androany ataoko mahita ny anarako e! Aleo aloha mody antsoiko amin'ny telefaonina hijereko izay havaliny ahy. Misy miantso vetivety aa. Allô? Ahoana Koloina? Fa aiza angaha ianao io ry Faniry? Aty am-piasana aho fa ahoana e? Any am-piasana? Tena sûr amin'izany valin-teninao izany ve ianao? Odry, tsy azoko. Fa efa niteny anao anie hoe repotra be androany e! Repotry ny asa ve no tianao tenenina sa repotra ho fatim-behivavinao fotsiny? Hitako anie ianao anaty restaurant miaraka amin'io vehivavy io e! Mitodiha ianao fa hatazanao avy eo amin'io fitaratra be io aho. Izany dia tsy menatry ny mandainga akory ianao. Aiza? Ianao ity hoa tena mampihomehy ahy mihitsy an! Inona izany ity mitsikirokiro ity e? An? Andraso eo aho fa hivoaka eny. Eshi! Efa masoko izao mihitsy koa no nahita fa hoe ianao sy ny vehivavinao e! Fa saika ho aiza ianao izao? Fa mbola inona indray? Inona mbola holazainao eo? Fa tsy mazava ve izao e? An? Mody hoe be asa e, hoy aho hoy e. Ao ianao andehanako fa tsy. An? Fa fantatrao angaha io olona miaraka amiko io izao ka? Ka tsy efa ankizinao ve io e? Tsy ankiziko izany io fa ndao ianao miditra ao dia ho hitanao eo hoe iza izy e! Inona izao ny hijerenao ahy tsara eo ka? Ianao ity tena mahita atao mihitsy a! Ka ianao kosa tokony niteny tamiko tamin'ny maraina hoe hihaona amin'ny anabavinao ko. Ka izy tsy mipetraka aty fa efa tany am-piasana no niantso izy hoe mandalo kely eto Tana dia dia mba niaraka nisakafo kely tao izay e! Azafady akia Malala a! Ka ianao ange tsy naka tany am-pianarana izay efa firy andro e! Dia lasa ihany ny saiko. Fa tamin'iny herinandro iny aho tsy maintsy namita an'ilay projet tao am-piasana e! Efa niresahako anao foana ange izany e! Satria miankina amin'iny no hitazomako ny poste-ko na tsia. Dia tena ripotry ny asa be mihitsy aho. Eny ary e! Dia nanahoana anefa izy tao? Milamina ihany aloha ka! Fa miankina amin'i Monsieur Alain lehibe anay ihany ka! Fa ianao aza manana eritreritra hafa amiko izany. Ianao izao no miaraka amiko. Sa inona mihitsy no tianao atao ka nampirofoko anao fa fitiavana marina no iarahako aminao e? Ho ataonao nefa ve raha hiteny aho? Ee, lazao fa ho ataoko daholo. Ho ataoko daholo. Zay ny an'lah fa zao elah ty asainy makao am ray aman-dreniny ngah tsy loza ty e! Elah ty ry Faniry efa eto anoloan'ny varavarana ka tsy misy mihemotra izany intsony ty ah! Zah ty nefa toa sady mangovitra ihany ah! Dia ahoana raha tsy eken-dry zareo ny fiarahanay ka? Salama tompoko ô! Salama ianao. Mandroso fa niandry anao mihitsy aho. Hay, niandry ahy mihitsy ve? Ie, efa fantatro fa handalo ianao androany ka. Mandrosoa e! Eny ary e. Mipetrapetraha aloha e. Inona no aroso anao? Aa, ok izao fa misaotra. Aleo angamba tonga dia ny votoatin'ny resaka no ataoko. Hay, tena olona maika be ny ianao izany e. Eny ary ko. Zay moa ny anton-dianao eto. Raha dix millions ve mety possible? An? A, ahoana? Sa kely loatra? Afaka miakatra hatramin'ny 20 millions anie zay e! Fa somary very kely aho aloha e! Inona moa no idiran'ny resa-bola amin'ilay resakitsika ity? Ka nanapa-kevitra izay mivady fa ao amin'ny bankinareo no hametraka vola ho amin'ny fianaran'i Koloina rehefa afaka bac eo izy e! Hay, hay ve! Aleo fa asaiko miantsa anareo ny sekreterako ary e! Fa angata-dalana aloha fa somary maika kely a! Izany ve? Ie. Ka ny resaka ary tsy vita akoriko. Sady nga tsy misy taratasy sy ohatran'izany e? A, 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 a! Aleo fa hisy olona asaiko miantso anareo e! Eny aroko. Mandra-pihaona. Tsy azoko mihitsy koa ilay rangahy teo ka. Hum, ay tonga ialahy. Ka misy olona miandry an'lah ao amin'ny biraon'lah ao e. An? Iza le ty? Mandehana aloha dia hitan'lah ao izy e. Santatra? Manao ahoana Faniry? Manahoana? Azafady fa tonga dia niditra aho. Aa tsy maninona ka. Fa inona ny ataonao aty? Aa misy asa izay hoa ho ataoko aty dia mijanona aty foana indray aho izao. Ay, tsara izany. Manahoana ianao? Inona ny vaovao izay ela izay? Hum, tsy dia misy ambara firy fa izao hitanao izao. Salama tsara. Ary ianao? Salama, tsara izany. Mandalondalo kely aho fa ao amin'ilay tranomanga eo ampitan'ny fiasananareo eo mantsy aho no miasa. Hay tafiditra miasa ao ianao? Ie, mba manakaikikaiky anah koa e! Fa mandalondalo eo ihany aho fa androany aho no niarahaba anao fotsiny. Mbola vao manomboka androany mantsy aho e! Hay, eny ary e! Misaotra nandalo. Mazotoa ary e! Ianao koa mazotoa. Dia ahoana ry ty hein? Fa ahoana aloha iny tonga tao amin'ny latampoka tao iny hein? Nitsangana tamin'ny maty hono angaha sa? Tena gaga aho raha nahita azy teo iny le ty a! Tena tsy nampoiziko loatra iny a! Fa ahoana ry Faniry hein? Dia ahoana hozy Mathiel? Izy ngaha moa dia hoe niresaka be manao ahoana e! Fa hoe tafiditra miasa etsy akaikintsika etsy hono izy dia mba nandalo kely nijery ahy tato. Izany? Ie! Hum, dia tsy nisy resaka akory ny aminareo izy nandeha tsy niteny akory iny e? Ah, tsy nisy an'izany letsy a! Nandraiky naharary letsy ny lohako fa mety hody aloha kely aloha ngamba androany a! Eh, aza atao esana saina akory izany fa izy no nandeha fa tsy elah ange e! Tsy hadisoan'lah mihitsy iny tantara iny na kely aza. Eny e! Za angamba hono mandiso ny tenako e! Ny fiverenany tampoka no mankarary ny lohako io. Hum, dia ahoana moa izany ny ataon'lah raha hoe hiteny izy hoe hiverina ha? Hahaha, tsy te hieritreritra an'izany aho letsy aloha, efa koloina izao ny miaraka amiko. Eny e, fa raha misy anefa olona mifanentana amin'lah an, dia i Santatra. Koloina letsy ny tiako izao a! Santatra izany efa tantara taloha, efa lasa ny zavatra taloha. Sady olona efa nandao ahy iny e! Miaraka amin'ny koloina ny tanora na vatana na saina. Eny e! Raha miteny an'lah ro santatra hoe hiverina amin'lah dia ahoana hozy elah? Aa! Aza rebireben'lah amin'izany resaka izany aloha izao. Sady aleo amin'izay aloha hamitamita asa fa ny lera koa mandeha be ihany. Ojy, ary adinoko nga moa ny nanidy ny trano e? Ary maninona eto ambony latabatra eto ary ity boatin'ny pirina ity no sady toa nisy nanokatra ange izy izany e? Faniry a! Vonona aho ny ho lasa vadinao. Santatra, fa ahoana izao fa. Miala tsiny fa mbola. Manana lakile iray aho taty dia tonga dia niditra. Moa nisavasava kely tato aho dia mbola hitako tao ilay peratra niandry ahy. Tena tsy azoko ry Santatra a! Vonona ahoana ianao e? Ianao anie no nandeha e! Dia firy volana aty aoriana ianao miverina ohatran'ireny tsy nisy n'inon'inona ireny dia hoe vonona? Sady tsy misy fanazavana fa taratasy no mba napetrakao ho ahy. Ka natahotra aho ry Faniry a! Natahotra aho ny hiditra ao amin'izany fanambadiana izany dia naleoko aloha naka saina kely lavitra anao. Fa ankehitriny a! Tia manoloana anao ity aho, vonona satria tiako ianao ary tsy vitako ny miaina lavitra anao. Tany aho no nahatsapa an'izany rehetra rehetra izany Faniry a! Dia inona no tsy nolazainao fotsiny hoe Mbola tsy hanambady, raha mijanona anefa miaraka teto foana aloha. Mba meteza kosa ianao amin'ny toerako hoe efa nanaiky izao ianao, ny ampitso ianao lasa. Fantatro izany akia diso anefa fa izao e. Aza dia masiaka amiko ianao fa efa izay hazavaiko aminao izay e. Ny zava-dehibe dia ny fahatsapako fa tia anao aho Faniry a! Ary tsy vitako ny miaina tsy misy anao. Ny zavatra tsy fantatrao dia nandritra an'izay fotoana nandehananao lava be izay dia nanana ny fiainako aho taty. Ary tsy nanantena ny hiverenanao izany intsony. Efa nisy olon-kafa niaraka aminao angaha? Tsy mbola vonona ny hiresaka be ny fiainako aminao aho aloha. Fa raha mety, aleo heverina ato anatin'ity boaty ity iny peratra eny an-tananao iny. Eny ary e, ho averiko ity fa mino sy manantena aho fa ianao ihany no hamerina azy ity ety an-tanako satria mbola manana fanantenana aho fa mbola ao ilay fitiavanao ahy. Ary elaela indray akia Faniry tsy naka an-dry taty am-pianarana a! Ee, be asa hono akia izy a! Fa milaza ahy koa izy androany. Izy mantsy ho voatazona amin'ilay toerana tamin'ilay projet an'zareo teo dia somary raikitra amin'ny asa izy amin'izao. Hay! Tsara kosa izany ko. Fa manao ahoana aloha anefa ny fiarahanareo amin'izao e? Milamina ka. Fa somary tsapako hoe lavitra ahy izy tato ho ato. Mety izy ilay be asa be koa angamba e. Fa ndry ity izany tena tia azy iny an? Inona indray ary izany fanontanian-dry izany e? Ka manontany aho ko. Tiako izy matoa iarahako ko. Ieny akia, tena tiako. Sady za akia mino fa iny ny anjarako a. Fa mba ao an-tsain-dry ihany ve ry Koloina io elanelan-taona be aminareo io a? Hum, eritreretin-dry izany a, fa rehefa 50 taona izy a, dia zay ndry vao 30 taona. Dia ahoana no ataon-dry hum, raha ohatra hoe misy bandy kely bogosy manadala an-dry? Ny vadin-dry amin'izay a, efa demi siècle be izao. Hanomboka indray ndry amin'izany resaka ataony izany. Miresaka fotsiny aho ko. Efa hoe mety amiko aho izao, sady tsy mijery an'izany ki za. Ny fifankatiavanay no zava-dehibe dia izay. Hiteraka be dia be aminy ako. Dia ataovy 14 mihitsy akia, fito lahy fito vavy. Ay, hum, inona ndry fa tonga. Hum, lasa zany fa rahampitso indray akia. Sao dia aloha ndry hiaraka aminay dia alatsaka eny an-dalana eny e. Aa, za kosa akia tsy te hitan-jiro ka. Laingako izany e, za akia mbola hiantsena kely fa mandehana foana nareo e. Eny ary e, laozako ary ndry izany fa miandry Faniry e. Eny akia, velomy ndry. Bye bye kia. Dia ahoana akia Malala? Manao ahoana Koloina? Ahoana? Nanao ahoana ny fianarana tao? Milamina ka. Ary ny anao? Mandeha tsara ny asa? Eh, mandeha tsara mihitsy ka. Izao Koloina, aleo angamba ianao aloha tsy dia adalaiko firy intsony fa efa akaiky mantsy ny bac-nao. Tsy azoko. Fa nga moa ianao manadala zany e? Misy anao aza vao maika mazoto be mianatra ko. Matotra anie aho miresaka aminao io ry Koloina e. Aleo antsika tsy mihaona matetika be intsony aloha mandra-pahavita ny fanadinanao. Fa ianao tsy maninona? Ohatran'ny hoe mihatakataka zany ianao tato ho ato. Efa firy andro ve tsika tsy nihaona dia vao mba mihaona dia zany koa no lazainao? Sa ve ianao tsy te hiaraka amiko intsony dia mody mibakako foana no averimberinao eo? Niteny an'izany aho ve? Fitsinjovako anao no tenenako an'izany fa tsy misy an'izany tsy te hiaraka aminao izany intsony. Ka aza miteny an'izany ary rehefa tsy tianao ho tezitra aho. Dry, ary toa ajanonao fiara. Fa ahoana e? Aleo aloha ajanoko eto fa eto mangigina. Afaka miresaka tsara aminao aho. Hay ve e! Fa misy resaka ho atao angaha? Mamela ahy ianao ry Koloina a! Nisintaka kely mihitsy aho nandinika ny fiainako. Izay no nahatonga tsy naka anao firy aloha. Fa tsy azoko e! Fa inona no tianao lazaina ry Faniry a? Tsy afaka ny hanohy ny fiarahantsika aho e! Andray! Fa maninona kay ianao miteny an'izany? Efa lehibe loatra aho manoloana anao. Aleo olona mitovy aminao ihany no miaraka aminao dia ohatran'izay ihany koa aho. Fa tsy efa milamina ve izany resaka ataony izany e? Fa manina ianao no lasa miteny zavatra ohatran'izany indray? Sa niverina angaha santatra? Izay fotsiny koloina a! Diniho hoe rehefa feno 50 taona aho, ianao vao firy taona amin'izany? Hum, tsy miraharaha an'izany aho fa ny fanontaniako valiana e! Miverina angaha hoa izy mantsy anao? Hay! Miverina izy an, matoa ianao tsy mamaly ahy. Dia efa reny ve ny nataony anao dia mbola hiverina hiaraka aminy ihany ianao? Nataonao fitaovana fotsiny aho izany e. Ianao milaza fa tia ahy nefa izao aho ilaozanao. Tiako ianao, minoa ny fitiavako anao. Zany tsy mendrika ho anao fa tovolahy mitovy aminao no mendrika ho anao e! Aza mody izany hoe fa efa santatra no antony. Mandehana zany mandeha dia aza mitaditady intsony. Koloina a! Koloina a! Coucou Kikala! Ahoana akia? Ha! Mba tonga maraina be koa ndry izany an! Dia ahoana an? Efa ça va ve aloha ndry an? Izao hitan-dry izao ko. Mbola malahelo aho fa inona moa izany no atao e? Hum! Tsy efa hisy iray volana ve akia izay nareo nisaraka iny an? Dia mbola malahelo ihany ve ndry? Aha! Avelao any akia! Tsy mendrika anao ndry akia iny an! Soa ary fa afaka baka ihany ndry na dia teo aza izany rehetra rehetra izany. Izy anie akia ka miantso ahy foana e! Fa tsy noraisiko intsony. Na dia te handray mafy aza aho, tena nidiako fotsiny tsotra izao ny foko. Fa mbola inona hono akia no tadiaviny a? Tsy ampy azy angaha ny vehivaviny? Sa tsy nahafapo azy indray ny fiverenany? Tsy haiko akia. Zao ry Koloina a, aza mandray azy tsony ndry, avelao any hoa. Ndao hanao vacances dia aza miasa saina amin'izay faniry any. Vacances milay be zao ve akia no miandry antsika ko. Fa efa ao anga akia ny tomobile? Ie. Andraso fa misy akanjo mbola tokony hampidirina ny ahy. Io ary le nolazaiko an-dry ve fa izy indray io miantso io. Eto ity, ameo aty akia ny tenenako azy, avelao za mamaly azy. Hum. Allô? Fa mbola inona kay no tadiavinao e? Tsy ampy anao angaha ny nampitomany an'i Koloina? Tsy ilaina manadala miantso azy intsony ianao fa efa nisafidy an'i Santatra ianao dia ampy izay. Izay. Izay kia. Ary ataovy liste noire koa tony numéro tony ry Koloina a! Ndry ty koa o! Sao dia ankizy mba te hifona? Hifona? Hifona fona inona? Hum, ary andao tsika handeha fa efa ao ambany ao ny tomobile. Ndry neny andrasana e! Efa miandry ny vacances milay be. Ary lasa saina be nge lah zany e! Ee, mba afaka baka ihany ve zay koloina any? Ody, fa dia mbola zany ihany ve ry Faniry a? Fa nga tsy efa tantaran'ny farana moa iny? Tsy mety lesy ry Sitraka. Tsy mety ho adinoko, efa ho iray volana izay no tsy nahare an'i Feo intsony aho. Malahelo azy aho letsy a! Ary heveriko efa mifamerina ange lahy santatra e! Iny ihany ho'a ny saza an'lah. Hum, tsy mifamerina izany izay fa izy letsy no mitanaraka raha vao mahita ahy. Mety nataony fanahiniana mihitsy koa angamba hoe hiasa etsy am-pita mba hanarahana ahy amin'izay alehako. Ka te hamerina ny fahiny izy e! Tsy hitako izao izay olan'lah amin'izany. Ny asan'lah ataoko fa voatazona aho ihany. Santatra miverina. Ko mbola hitady inona indray ara? Oay! Azafady fa noheveriko ianao irery no tato. Manao ahoana Sitraka? Hum, tsy maninona fa efa handeha ingahy io e. Avelako nareo fa mazotoa lesy ry Faniry a! Azafady ry Faniry raha nanapaka ny resakao aho. Saika hanontany anao mantsy aho hoe efa hirava angaha ianao io sa fa mba afaka hiaraka kely aminao aho e? Ie, efa handeha mihitsy aho fa tsy maninona ianao raha hiaraka amiko ka. Misaotra ary e. Lalako ihany mantsy iny. Hum, nanao ahoana ny asa tao? Hum, tena be asa ka. Somary repotry ny asa mihitsy aho amin'izao. Zany, reraka izany ianao? Ie, valaka mihitsy aho aloha e. Tsy any izay ahitana fandriana hakana aina. Sao dia mila mpanotra koa aho fa za anie afaka manotra anao an! Amin'izay mba afaka afaka tsara ny havizananao e! Matory dia afaka izany havizanana izany fa tsy mila mpanotra akory ka! Faniry a! Tsy hitanao ve fa tena efa miezaka aho manarina ny hadisoako e! Efa ataoko daholo izay fomba rehetra hanehoako ny fitiavako aminao e! Toa tsy tsapanao mihitsy anie e! Sady ahiliko eo foana sa ve dia tena tsy misy fo mitempo intsony aminao? Angamba fotoana izao ry Santatra hilazako ny marina. Tsy te handiso fanantenana anao aho dia aleoko mitsotra aminao. Tia olon-kafa aho. Niezaka ny nandiso ny tatam-poko hoe mety ianao ihany ve? Fa tsy nanaiky intsony ny foko e. Efa olon-kafa no mambabo ahy tanteraka. Noheveriko fa mbola tia anao aho saingy nandritra an'izay fotoana kely nifaneraserantsika izay dia tsy nahatsapa fitia ho anao intsony aho. Ifonako raha hoe mandratra anao ny teniko fa ngamba kosa azonao ny zavatra lazaiko ary tsy manan-jo ny hitsara ahy ianao satria avy aminao no nahatonga antsika ohatran'izao. An? Eny e, manaiky aho fa diso. Eh, hay ve ianao efa nitia olon-kafa? Tsy nahalala aho. Mbola nanantena hoe miandry ahy ianao. Za koa moa no adala e. Aleo za hidina e. Ajanony etsy aloha etsy ny fiaranao. Dry, fa iza koa ary ity lehilahy mijoro eto anoloan'ny vavahadiko ity? Hay le olona niresahana mahakasika ny banky indray mandeha iny. Salama tompoko ô. Manahoana ianao? Koloina mbola tsy eo fa lasa nanao vacances a? Ie, efa fantatro ka. Fa mba afaka omenao azy ve ity taratasy ity rehefa miverina izy? Hum? Sao dia hijaly amin'ity indray izy ko. Aa, mino aho fa ho faly izy e. Eny ary e. Mandra-pihaona tompoko. Fa angaha handeha sahady? Eny e, andao ary e! Nahafinaritra ve ny vacances ry Koloina? Ie, nahafinaritra be ry Dada a! Sady tsara be koa ny trano nivantananay tany a! Izany? Amin'ny manaraka a! Manao vacances en famille kely any mihitsy aza no mety amintsika fa tena tsara be any. Tsara kosa izany ko! Aleo fa azo eritreretina izany dia mandeha tsika rehefa malalaka e! Fa misy resaka kely ataoko amin-dry aloha e! Fa misy inona indray ry Dada a? Nisy olona nandalo teto dia nanome an'ity taratasy ity fa tsy nandro ny fahatongavan-dry hono e! Fa taratasy inona dia resaka inona? Tsisy azoko e! Fa manaiky anie tsy niresahan-dry tamiko mihitsy ny fiarahanao sy iny olona iny e! Hay ve ka zay aza efa tsy miaraka tsony ko. Hum! Fa ahoana anefa aloha no nahafantaran'i Dada an'izany e? An? Hum! Dadanao anie ary koloina e! Na tsy miteny amiko aza ianao dia haiko foana ny zava-miseho amin'ny fiainanao. Ka izany efa noteneniko an'i Dada izany e! Tsy miaraka tsony izay. Efa talohan'ny bac aza izay no nisarakako. Fa tsy azoko e, fa ahoana? Fa nifanena ve izany nareo sa nisy inona tamin'izaho tsy teto? Ie, nareo mbola niaraka aza efa tonga taty dia niresaka tato izay saingy nifandiso ny resaka tamin'izay ko. Teo no nahalalako fa hoe hay olona miaraka amin-dry iny. Ndry moa tsy niresaka tamiko fa fantatro na taminareo niady aza satria hitako marikendrika sy nalahelo ndry ary natahotra aho hoe tsy ho afa-panadinana mihitsy azako. Eny e. Hum. Fa dada koa izany aza miasa saina be amin'izany ry a. Efa tantara efa tapitra ange izany e. Hum. Dia izao nefa ny fanontaniako amin-dry ry Koloina ary a. Ahoana ry dada? Tianao iny olona iny matoa niarahana? Eny fa na dia hoe Mifanalavitra aza ny taonanareo? Tsy azoko koa izany fanontanian'i Dada izany ka! Za anie tsy te hieritreritra azy intsony e! Fa raha tian'i Dada hamaly an'izay aho an, dia eny no valiny. Dia mbola tiana foana izy izany hatramin'izao? Dada kosa e! Efa hoe avelao any hoa izany resaka izany. Hum. Ary aza mitomany moa fa isika anie no miresaka e. Ty, ty misy taratasy an-dry napetrany tamiko. Dia mamelà ndry anah fa efa nosokafako iny e. Billet d'avion mankany Sainte Marie nao dia taratasy nosoratany ho an-dry fa tsy novakianay akory a. Vakio milamina sy am-pitoniana aloha. Fa za ndeha hanao sakafontsika dia ny zavatra tena tiako hahatongavana dia izao, henoy izay lazain'ny fonao aminao. Koloina, voavakinao ny taratasiko matoa ianao tonga aty. Ary f'angaha hono olona tsy miasa ity ianao e? Hum? Nisy olona iray izay niteny tamiko hoe hiasa foana ve izany no atao raharaha? Dia hoe mila maka sasatra sy rivotra kely ihany koa eo amin'ny fiainana. Fantatro ve izany olona izany? Ie. Ity manoloana ahy ity izy. Avia ianao e, etsy ho fihiniko aloha. Mifona koloina. Fitiavako anao no nahatonga naka iny fanapahan-kevitra iny. Nihevitra fa tsy sahaza anao aho. Kanefa nony nanalavitra anao aho dia tsapako fa mila anao aho. Tia anao loatra ary tsy vitako ny miaina lavitra anao. Fitahiana ho ahy ianao ry Koloina a. Ianao foana ange ny ahiahy tamin'ny fiarahantsika e. Za vao nahita anao dia hozy aho hoe ianao ny anjarako. Izay no nahatonga niteny anao. Tsy haiko raha tadidinao an! Hoe tsy sarotra izany ho'a ny amintsika sy ianao. Manome toky anao aho fa ho tiaviko sy ho hajaiko mandrakizay ianao, eny fa na dia za aza no antitra bonera. Tsy misy an'izany re a! Ao fa hiteraka be dia be tsika. Fa faly be aho satria notanterahanao ihany ilay faniriako ny handeha aty amin'ity toerana ity. Sady izay miaraka aminao, ilay olon-tiako. Taiza moa isika nijanona tamin'ilay farany iny an? Fa angaha mbola nisy farany izany e? Hum? Eto am-piandohana isika izao malala a! Anjarako ianao, izaho dia mino. Aza manahy. Natolotry ny Radio Madagasikara ho anao teo ilay tantara indray mihaino nitondra ny lohateny hoe. Anjara, nosoratan'i Miarisoa Raza. Ireo namelona ny tantara, Daniela, Niony, Louise Ravelosoa. Gaston, Alain, Faly. Nanatontosa. Gaston Randriamanalina.